Androany isika de hijery ny atao hoe avinavina ara-panana hoe orgueil spirituel. Mila mitandrina isika satria satana no ny avinavina voaloha. Zay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a, aiza miala ary a manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany a, aorinan'ny jenerika. Fiadanan'ny tompo amintsika rehetra tompoko, ny avinavina ara-panahy. Inona ary ny antsoina hoe avinavina ara-panahy? Ny atao hoe avinavina ara-panahy dia amin'ny teny frantsay izy hoe orgueil spirituel. Fa maninona ny olona miavinavina ara-panahy? Miavinavina ara-panahy ny olona satria mieritreritra hoe masina noho ny hafa, mieritreritra izy hoe mendrika noho ny hafa, mieritreritra izy hoe mahay ara-panahy noho ny hafa. Mahatonga ny olona anankiray miavinavina ara-panahy satria izy manana mieritreritra ny tenany hoe manana ositra noho ny hafa, na izy hoe mahay verse kokoa noho ny hafa. Aintsenjery io tenin'Andriamanitra io zay tsy ratsy akory zany, fa ny fahaizan'ny tenin'Andriamanitra dia hanambanimbanin'ny hafa, hitsaratsaranny hafa. Ny fahaizana mitory teny ihany koa dia mampiavinavina ara-panahy. Ny refina famasinana nanany olona anankiray, zany hoe mba manana refina famasinana izy, dia refirefesiny daholo ny olona rehetrarehetra, tsaratsarainy daholo ny olona rehetrarehetra, ny mpiara-mivavaka aminazy hatramin'ny pasteurany, hatramin'ny fiangonana hafa ny tsaratsarainy daholo. Dia averiko ihany hoe mila mitandrina isika satria satana no niavinavina ara-panahy voalohany, satana no nanana orgueil spirituel voalohany. Isaia toko fahefatra ambe folo andinin'ny fahefatra ambe folo dia zao jerevany hoe niavinaviny satana, hiakatra amin'ny ambony aho ozy izy ho any amin'ny rahona ka ho tahaka ny avo indrindra. Le avinavina ara-panahy zany teto a dia te hitovy amin'Andriamanitra, zay mihitsy le avinavina. Ary be dehibe ny kristianina te hitovy amin'Andriamanitra, mitsaratsara ny hafa. Za tena mampahery antsika kristianina, tsy natao hitsaratsara ny fiangonany hafa ianao, tsy natao hitsaratsara ny kristianina namanao ianao. Raha hitanao ny fahalemeny namanao dia natao hivavaka ho an'ny namanao ianao, fa tsy natao ho refirefesinao, tsy natao ho tsaratsarainao. Namanahoana namanahoana refina famasinanao? Ary za mampahery antsika mihitsy andeha amin'ny famasinana, fa ny refin'ny famasinantsika tsy natao hitsarantsika ny hafa. Raha mba nampiasain'ny tompo ianao, tsy hoe zana ny fahadianina be dia izay no ahatonga anao nampiasain'ny tompo tahaka izao. Misy olonany a mahery mivavaka anao ianao nefa tsy ampiasain'Andriamanitra tahaka anao. Rehefa ampiasain'ny tompo ianao amina famantarana sy fahagagana nisy olona sitrana tamin'ny alalanao, dia tadidio fa fahasoavan'Andriamanitra zany. Noho izany, aiza manao grand ianao masin'ny tenanao hoe mijery fitaratra dia za grand, mba ampiasain'Andriamanitra kely dia za grand. Tsy tompoko, tsy isika ny grand fa ny Andriamanitra ao anatitsika ny grand. Tsy fahatsarantsika fa fahatsaran'Andriamanitra. Tadidio fa ny avinavina mialohan'ny faharavana, l'orgueil devant la chute. Tadidio fa rehefa tian'Andriamanitra hiakatra ianao dia ampidininy. Noho izany, manetreteny eo ambany tanamaherin'Andriamanitra mba hanandratan'Andriamanitra anao. Raha nafinaritra anao ny video a, dia aza misalasala milike sy mikommente sy mipartage a. Raha mbola tsy abone amin'ny pejy ianao dia manasa anao a isy abone amin'ny pejy a, dia manome fotoana antsika amin'ny herinandro izao indray a. Veloma tompoko.